tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy voatsika sanjivaky siasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoirany vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de nous fasisika toa fanfasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sisika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika Faul raika tkotra risika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra i jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mark ramarson eto amin'ny radio fania Mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo. Eny, averiko indray mifalia satria efa akaiky ny eny tompo. Ankafaliana ankaravoana no entinay miarahabantsika jiaby fa nahatratra ity andro anio ity dia nialady fahatelo amin'ny fiavian'ny tompo agnatin'ny taona bi. Mifalia fa akaiky ny tompo. Io no lohahevitra izay narosoan'ny fiangonana mba hodinintsika amin'n'ity andro iniany ity. Mba afahantsika mandinika misimisy kokoa zegny lohahevitra zegny dia andeha vakina amintsika ireto tenin'andriamanitra satria ny tenin'andriamanitra no sakafo mahavelogno antsika. Ke ny vaky teny masiny voalohany bokiny izay ampaminany toko faraiky ambin'ny folo raisintsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha raiky ambin'ny folo. Orevoka faliagna ao amin'ny tompo aho. Ato amiko ny fanahin'ny tompo satria vositrin'ny tompo aho. Ny rahiny itoriteny soa mahafaly amin'ny mahantra. Hamehy ny ferin'ireo torotoro fo. Hampandeha amin'ny babo fa afaka. Sy ny ao an-tragnomezigny fa alefa itoritom-pahasoavagna anankiray ho an'ny tompo. Orevoka faliagna eo amin'ny tompo aho. Ary ravoravo amin'ny andriamanitro ny foko. Satria nitafiany fitafiam-pamonjena aho ary nakanjoy ny akanjom-pahamarinana toy ny mpampakatra miravaka diadema eo andohany toy ny ampakarigny miraratra ny firavany sarobidy fa toy ny ampanirian'ny tany ny tsimoka eo aminy sy toy ny ampitsimohan'ny zaridaina ny voanafafy eo aminy no ampanirian'ny tompoandriamanitra ny fahamarinana sy ny fiderana eo anatrehan'ny firenena rehetra. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny andriamanitra. Yeah.
Vakteny masiny faharoa, taratasy voalohany masindapoly apostoly ho an'ny kristiana tany Tesalonika. Ny toko fahadimy, raisiny amin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo, ka ajanono amin'ny andininy fahaefatra amby roapolo. Ho tahirizin'ny tsianantsigny, ho amin'ny fahatongavan'ny tompo ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny vatanareo. Ry kristiana havana, mifalia mandrakariva, mivavaha lalandava, ary misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosa ho anareo rehetra. Aza mamono ny fanahy, aza manamavo ny faminaniana, fa zahao toetra ny zavatra rehetra ke tano izay tsara, fa fadio kosa na izay mitarihiny zavatra ratsy fotsiny aza. Ary Andriamanitra ny fiadana agnanie agnamasiny ny tenanareo manontolo, ke ho tahirizin'ny tsianantsigny ho amin'ny fahatongavan'i Jesosy Kristy tompontsika avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny vatanareo. Tsy mivadiky ilay ny antso anareo, ke izy ihany koa no hagnefa izany. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaoragnanie Andriamanitra. Alleluia, alleluia. Tunga vena vitumpu avi mi pendena. Alleluia, alleluia. Tunga vena vitumpu avi mi pendena. Evangelii masiny no soratany masinday Joany, ny toko voalohany raisiny amin'ny andininy faheniny ke ajanono amin'ny andininy fahavalo amby roapolo. Eo afovoanareo misy olono anankiray izay tsy fantatrareo. Nisy lehilahy anankiray nirahin'Andriamanitra, Joany no anarany. Tonga ao vavolombelono agnambarany fahazavagna izy mba hinoan'ny olona rehetra noho ny teniny. Tsy izy nefa no fahazavagna, fa tonga ao vavolombelono manambara ny fahazavagna fotsiny izy. Ary zao no fanambarany Joany raha nagniraka mpisorono sy levita avy tany Jerosalema ankagny aminy ny Jody mba hagnontany azy hoe: iza moa ianao? Nilaza marigny izy ke tsy nanda fa nanao hoe: tsy Kristy zaho. De nagnontany azy izy ireo nanao hoe: iza ary? Elia va ianao? Fa ho izy
tsy izy aho ary ho iany izy ireo ile mpaminany va ianao fa hoy ny navaliny tsia ka hoy izy ireo taminy iza ary ianao mba hitondranay valy amin'izay nanerakanay ataonao ho iza ny tenanao dia hoy izy izaho no feo miantso agnenefitra hoe ahitsio ny lalan'ny tompo araka izay voalazan'izay mpaminany ary farisianina ireo iraka ireo dia nanontany azy indray ireo kenanao taminy hoe nahoana ary ianao no manao batemy raha tsy kristy na ieli na ilempaminany kenovaliany joany hoe izaho magnano batemy amin'ny rano fa eo aminareo misy anankiray tsy fantatrareo dia ilay avy ao aoriako ary tsy mendriky amahany fehikapany aza aho tany betania andafin'ny jordany izay nanaovan'ny joany batemy no natao izany zavatra izany tany betania andafin'ny jordany izay nanaovan'ny joany batemy no natao izany zavatra izany izany ary kankalazaontsika fa masina ny tenin'ny tompo derany ho anao ry kristy Ry kristianina havana raha namakafaka ary sika tamin'ny alahady lasa teo fa sy maintsy miverina amin'ny tompo isika ary midikany hoe miverina amin'ny tompo mibebaka dia mamboatra ny lalany io fiainantsika io sy maintsy volavolaitsika mba io ahaizasika mandray ny tompo fa raha mandray ny tompo tokoa isika voavolavolasika ny lalana hidiran'ny tompo eo amin'ny fiainantsika satria araka ny averimberintsika sy manery antsika Andriamanitra marina tiany isika ho soa ho sara ary zay no lahatra no ariny antsika raha nahary antsika hitovy endrika amin'izy kanefa tsy manery antsika Andriamanitra fa miantso izy anso ary de zay zao vanim-potoana ny avan zao miantso asika Andriamanitra iverina ao aminy ka mila fiomanana izay ary zay no natitra teritsika tamin'ny alahady lasa teo amboarin'ny lalan'ny tompo amin'izao alahady fahatelo amin'ny avan'izao kosary de efa mampibazina antsika sahady amin'ny vokatry n'izay fahaizasika mandray ny tompo izay de sy inona fa raha manteraka ny fiainantsika tokoa ny mahazanak'Andriamanitra asika raha mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainan'Andriamanitra isika dia feno hafaliana isika ary zay no averimberisika amin'ny teny faneva amin'izao fikatroana ny taona pastoraly zao mitoera amin'ny tompo mba hamokatra be ary ho feno hafaliana raha mitoetra ao amin'ny tompo tokoa isika mahay mandray azy eo amin'ny fiainantsika dia ho feno hafaliana tokoa ny fiainantsika izay no ankalazaisika amin'ny noely ary izay no ambarany Isaia mpaminany ny antodian'ny tompo eto amintsika dia ahatonga sika ho feno hafaliana ho indrindra Isaia mpaminany ato amiko ny fanahin'ny tompo satria voahositra ny tompo aho ny raina hitondra ny teny soa mahafaly amin'ny mahantra ameny feriny torotoro fo ampandre ambabo fa afaka sy aotrany maizina izy maro ny aretina maro ny ratra manjoa ny fiainantsika milaza miara-mahita isika ka ireny ratra ireny ireny aretina ireny no sitranin'ny tompo raha mahay mandray azysika ka zary lavitra ireny aretina sy ireny ratra manapotika manimba ny fiainantsika ireny ka
urev kafalina tokoa ao amin'ny tompo isika amin'izay ary dia iombona tokoa isika ho tanteraka ao amin'ny tompo ny tena fiainana ka ampianarin'ny tompo isika hoy izay ampaminany ampianariny itoetra ao amin'ny fahamarinana ary dia hidera sy ankalaza an'Andriamanitra eo anatrehan'ny firenen rehetra ary dia izay ihany koa no mbola ampisahiviny i masinay Paoly ho an'ny kristianina tany Tesalônika ka anetanany azy ireo ary anetanany asika mba hitoetra ao amin'ny tompo tokoa isika dia hoy izy hoe mivavaha lalandava ary misaora amin'ny zavatra rehetra fizany ny sitrapon'ny tompo. Izao tokoa ry kristianina havana no fotoana ivavahasika any amin'ny fiainankaviana anambarahasika fa mitoetra ao amintsika tokoa Andriamanitra. Maninona moravarava ratra no manjo ny fiainankaviana dia satria mbola sy mitoetra ao amin'ny tompo isika. Aza mamono ny fanahy hoy i masinda Paoly ao amin'io vakiteny taratasy ny voalohany ho an'ny kristianina tesalônisianina io: aza mamono ny fanahy, aza manamavo ny faminaniana. Izany hoe aoka isika andray ilay fanahy ka ilay fanahin'Andriamanitra tokoa no mamelona asika ka hafa asika tokoa misa mizery mba hahafantatra ny zava-misy, izay no hahafana manao ny discernement hoy masinda Paoly: zahao toetra ny zavatra rehetra ka tano izay sara, maro ny zavatra mifamafao, ka amin'izao avan' izao aoka isika ahay anao sivana, ahay izaha toetra. Misy maro be ny Jesoa Pirato isika, ireo mampanantena arena sy izy, ary eo ihany koa ny arena volavolain'izao tontolo izao, fa indrindra isika tanora araka nylazay isika oka ho generation mpamorona isika, izany hoe mpampizoro fa sy mpanapotika, mpanarina fa sy sanatrian' izany, mpamotika isika fa generation izay ilaina hitondra fanantenana, ka mahay zary sika ahanana an'izay fanahy ahaizasika misivana izay mizaha toetra izay mba ny arena tena izy no haintsika, fa sy ireny fa mamitaka asika ireny araka ny averimberina amintsika. Omeo an'izay tena izy ny fanantenanao mba sy hopotika izay fanantenanao izay, ka amin'izay ahazo ny fiadanana tokoa ianao. Sambatra ny malemy fanahy isika fa andova ny lanitra izy. Ka toetra anankiray ary no atolotry ny evanjely asika miainga avy amin'ny toetra ny masinday Joany mba anteraka tokoa izay voalaza izay eo amin'ny fiainantsika. Mila fanetretena izao androntsika izao mba sy poerapoera isika, fa ahanana an'izay fitiavam-bavaka izay io natolotry ny eglizy amin'izao alahady fahatelo amin'ny avan' izao i Joan Batista mba hianarantsika, afahasika mamboatra ny lalan'ny tompo. Ka io indrindra ny toetra ny masinda Joany, feno fanetretena sy izy aho ho izy, fa izy arenao izao dia lazainy, izao no feo miantso any anefitra, ka milaza amin'ny olona hoe aisio ny lalan'ny tompo araka izay voalazany Izaia mpaminany. Izany hoe izy no mpamboatra ny lalan'ny tompo izay tokoa isika, mpamboatra ny lalan'ny tompo isika, fa ao amin'i Jesoa no ahitasika ny tena fiadanana. Ry kristianina havana, eo anivosika mandrakariva i Jesoa nefa tsy hitasika, ka okary
ahay andray azy sika amin'izao avan' izao, ahay andray azy amin'ny alalan'ny sakramenta, omany ny foa mampanahysika mba elahsika amin'ireo zavatra melomeloka amin'ny fiainantsika, sinona izay zavatra melomeloka izay, fereny fanompo sampy sampy ny hoesika izay manakotra asika sy hiombina amin'andriamanitra, ireny arena sy tena izy ireny, ahay tsio ny fiainantsika amin'ny alalan'ny fialantsika amin'ireny lainga pitapitaka risoriso, fa mba mampizoroa ny marina sy ny rariny sy ny hisintsika amin'izay. Dia tena noely feno fiadanana tokoa, feno fiavanana, feno hafaliana izao noely izao. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsika fanifasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fanifasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy ho antsika isandrivaky, siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Pas si si que toi. Fan pas choix, mon adjamantra, yara comme si. Si si que fan pas choix, mon adjamantra, yara comme si. Faoly raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izy soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.